Aza menamenatra, aza menamenatra fa tena tsaratsara tsika. Aza menamenatra. Ay, rotony maromaro tsika mirotsina. Ao, ay. Ay, ianao tsaratsara fa mila ho antsika rehetra izy. Raha mbola ambony tany izy dia hita olo toa azy itony isika fa dia mbola velona izy dia tokony atokona manontolo asandrato. Aza menamenatra, aza menamenatra fa asandrato ny fanjakanao. Ay. Alefa, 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 alefa. Zay, sady ao kopay ambony tanana ho fanomezam-boninahitra anazy. Derao, derao, derao fa isaorana isika rehetra izay manome voninahitra an'i Mesia tsaratsara. Ilana tsiny fa sao dia reraka loatra izy. Misaotra e. Misaotra tompoko. Misaotra anareo. Misaotra antsika rehetra. Misaotra tompoko. Handovan'ny lanitra isika rehetra. Avela hitsangana amin'izao fa Ao zay. lasa ambany fôba. Ao. Lanin'ny voalavo ambany fôba. Misaotra antsika rehetra na avy aiza na avy aiza. Mbola tsy rava ny fotoanantsika fa isaorana antsika tsisy ny hafahafa fa tena nanandratra an'ny mpanjakantsika. Misaotra tompoko. Dia mangataka. Hitsangana vetivety aho dia hiresaka vetivety aho an. Hitsangana vetivety aho. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Avela hitsangana vetivety aho. Ao. Hiresaka vetivety aho an. Hiresaka vetivety aho dia henoy tsara ny resaka an. Henoy tsara ny resaka an. Zao an. Misaotra ny Andriamanitra tsika. Tsy izaho moa no te ho nasandratra fa nareo no nanandratra. Ray izay. Faharoa, tsy izaho no te ho lanjaina fa nareo no lanjan'i Jesosy. Fahatelo, tsy ny vata, tsy izaho no lanjainareo fa Jesosy Kristy izay velona ato anatiko. Fahefatra, tsy faty antoka ianareo fa nanaraka zavatra misy antony. Fahadimy, manantenà ianareo fa velona ny fanantenanareo fa nareo dia tsy ho very. Satria andron'ny famelan-keloka izao. He lazain'i Edian'ilay ratsy tamintsika fa tonga ny famonjena fahazavana. Voahitsakitsakitsika ilay haizim-pito, 2017 ny haizim-pito, 18 famonjena! Ka dia hivavaka ho an'ny fanatitra isika fa zao a, mbola misy ny olona handray hira mba te hihira ny manan-talenta avy any Tamatavy, avy any Mahambo, avy Antananarivo, avy eto tompon-toerana, eto amin'ny toby any Miandrivazo, rehetra rehetra managna talenta asehony izy a, aoka aloha haneho ny talentan'ireo zareo fa hakaina kely amin'ny sisiny tsika, na zany na tsy zany aza mbola hivavaka ny fanatitra hatreo a. Misy olona hanao fanambarana anakiroa, mpiandry sy ranabavy Mamavero. Manarakaraka izany a. Mihetsiketsika ianareo fa hiketrika tsika hihinan-kanina hatao tsara ny nahandro fa maty ndray ny omby be vonointsika ndray ny omby ao. Tena aoka mba samby hagneky tsy hena aby ny nifintsika kiraikiraiky a! Sao dia hisy hitaraina hoe tsy nihinan-kena mihitsy aho. Aa tsy tiako izany. Raha mbola tahiana hividy ndraiky tsika hamono ny hafa koa. Amin'ny anaran'ny Tompontsika, tsika tsy raha mangatrokatroky. Olo manambetiny koa he. Fototr'olo. Amen. Omeko anao ny fitenenana. Vavaka ho an'ny fanatitra aloha. Andriamanitra tsara, ny fanatitra dia atolotray anao. Resy ny ampahafolon-karena ho anao, fa tsy zakanay soraty amin'ny bokin'ny fiainana izay nanome an'io. Tsy halanao ny fahasoavana sy ny harena mandrakizay, mandrakizay. Amen. Omeko an-dRamatoa ity aza atao ela dia omeko ny mpiandry dia rava tsika hiketrika aloha. Miakatra amin'izay ny manan-talenta parepare mimakomana. Mifona aminao aho tsaratsara. Mifona aminao aho fa ety hoy ny latsara hoy Jehovah Ray ny latsara rafa sy teny tsaratsara. Jehovah Ray mipetraka amin'ny seza volamena izy io dia mamirapiratra avy tsara. Taitra be aho. Mankasitraka tompoko ho anao ny fanjakan'ny lanitra. Jehovah hono no hitany teo ny lanjainareo teo. Sambatra kay izany nareo fa nahita ny fanahinareo. Maro be zanay fanahy nandre anay i Jesosy anao tsaratsara namakany avy Tamahambo anao tsaratsara nitondra anay any tato fa amandrovazo zahay mifankatiava hozy nareo fandray izy nareo izany nataon'i Jesosy taminay atoroko antsika fanikaviana na ry havany na hafa zahay amin'ny faritaninay Mahambo mifankatiava antsika anie. Zany ndrakavin'i Jesosy. Tsara zareo, anjely gna ila, anjely gna ila. Fankatiavantsika farany niany e. Lanjatsika tsaratsara. Raisintsika felatanana. Faly voninahitra. Faly. Zay. Narary zafiky. Tsara ry zafika anao hitako tsara tsara ka tsara ny atany isaorako betsaka anao. Misaotra tompoko. Tsangana, reso ny Fanahy Masina. Avy any Mahambo io an, nahita zavatra goavana be tany amin zareo. Tsika niteny teo an, misy olona manana maha izy azy aby fa tsy dia lazay loatra moa fa ngamba roa ihany ny lazaiko. Ny anakiray tatsy miaramila an. Ny anankiray tafaro tao gendarmerie a! Nahita aby izy ireo, tompon'ny fahefana zany olo nahita aby zany, tompon'ny grade ireo nahita ireo. Matoa ny fahef, ny faha, ny fahef, fahitana tonga amin'izy ireo a, misy antony io tompoko ô! Omeko an'ny mpiandry fotoana. Anakahy zao hiarahaba.